Emisiatra ny fampianarana ambony kosa indray dia mitaky ny verenana andatabatra boribory miaraka amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana mahefa ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra mahakasika ny fanatanterahana ny ampahany amin'ny fitakian'izy ireo. Manaraka akaiky ny toedra rasy ny fiainam-pirenena ihany koa reto farany ka tokony jeren'ny fitondram-panjakana ny amerenana ny filaminana mba hisiny ny fitokisan'ny vahoaka. Io no votoatin'ny filan-kevitra nasionaly no tanterahan'izy ireo teny amin'ny akany mirindra mbopo Omaly sy Androany. Ny votoadikevitra nivoaka tao amin'ny filankevi-pirenen'ny CCC Androany 5 novambra 1940 dia mizara roa. Ny voalohany dia makasika ny fitakian'ny CCC. Ny faharoa dia makasika ny raharaham-pirenena. Ny mahakasika ny fitakian'ny CCC dia tsotra ihany. Tamin'ny 17 Septambra 1940 dia nisy fanarahana natao teny Mahazoarivo miaraka tamin'ny fitondrana sy ny syndikat izay mamaritra ny fanatanterahana amin'ny ampahany amin'ireo dekre mamaritra ny zoan'ny mpampianatra mpikaroka ireo. Tonga eto amin'ny farany taona 1940 tsika izao dia tsy maintsy miverina indray mandatavatra boribory izay voafaritra ihany ao anatin'ny izay fanarana tao Mahazoarivo izay ny CCC mijery indray ary mamaritra indray hoe inona indray no tokony ho ataontsika mba amenona an'ireo zoan'ny mpampianatra izay mbola tsy feno ireo. Marihina antoana fa ny fitakiana dia tsy feno 100 isanjato fa misy fanatanterahana amin'ny ampahany. Tsy mila voatsiary ny CCC fa matsapa izany fanatanterahana izany ka ny fijerevana izay mbola tsy tanteraka izay ary ny fangatahana fitondram-panjakana mba hiditra eo tatavatra boribory anatanterahana an'izay tsy mbola tanteraka izay. Momba ny raharaham-pirenena dia mazava ho azy fa tsapatsika fa misy ny tsy fandriam-pahalemana, misy ny fitsaram-bahoaka, tsy ara-dalàna izany zavatra rehetra. Tsika tanitan-dalàna dia takian'ny CCC amin'izay mahatanitan-dalàna izy izay ny anatanterahana tsaka sy andavana ny tokony mitandrify ny vahoaka malagasy, ny sofototra fahalalàna maneho hevitra isan'izany takian'ny syndikat izany.